Fikasana apiditra atsokosoko sigara oska antapitrisa novosaka ny faditserana natao mahajanga. Kontenera iray nilazaina fa mitondra papier hygienika no nahitana entana hafa mihitsy rehefa natao fitsirihana manokana. Raha ny voalaza ny faditseranana godoloka sandoka anaty finosana 7,5 alina sy boritra 10,6 no saro ny sapandraraha ny faditseranana miady amin'ny rongony sy ny entana sandoka. Fanairana avy any amin'ny Nosy La Réunion no nahafahana nahatratra ny entana ny alatsinainy teo. No idina firaka avy hatrany ilay kontenera ary natolotra ny fitsarana andraraha ankoatra ny fanosirana etra dia mikendry ny arovana ny fahasalamam-bahoaka ity fitazomana ity. Tsy voafehin'ny fanaraha-masony kalitao rehetra mantsy ny vokatra miditra antsokosoko. Misokatra ny fametrahana atota-taratasy ho an'ny fandraisana mpampianatra 530 avy amin'ny École Normale Supérieure, sekoly manofana mpampianatra ho an'ny lycée fampianarana ankabeny anivon'ny ministera ny fanabeazam-pirenena. Tafiditra amin'ny ezaka anatsarana ny fanabeazana sy hosetry ny fitombon'ny filanam-pampianatra amin'ny taranja siansa sy teny izany araka ny filazana avy amin'ny ministera. Ny taranja matematika, tantara sy geografia, fizika sy simia, frantsay, malagasy, filozofia, fanatanjahantena ary anglisy no voakasika amin'izany. Misokatra ho an'ny kandida rehetra avy amin'ny ENS miompana amin'ny taranja mifandraika amin'izany, manana diplôma CAPEN na MAPEN ny fampidirana. 30 taona taoriny nakatoavana ny fanambarana iraisam-pirenena ho an'ny Miraleta tany Beijing dia manamafy ny antsoavo fanajana sy fampiarana ny zon'ny vehivavy ny firenena mikambana mandritra ny fivoriam-be faha-20 tanterahina any New York. Isan'ireo firenena 17 nandray fitenena ny Madagasikara raha nitatry ny fiadinan'ny Repoblika dia lahara-pahamehana ho an'ny Madagasikara ny fampisakantena an'ireo vehivavy mpandray anjara feno amin'ny fampandrosoana. Tafiditra amin'ny ezaka firosoana ny fanamafisana ireo fandaharan'asa, fandradrana ny fianam-pianakaviana, ny fanohanana fandaharan'asa fiariana, ireo toana arabola sy ara-teknika ho an'ireo tetika sa fampizakantena ho an'ny fikambanam-behivavy manerana ny nosy, ny vatsim-pianarana ho an'ireo ankizivavy sy ny fampiofanana samihafa amin'ny alalan'ny tetikasa EGER. Foibe nomerika aty amin'ny faritra atsimo Afrika Antananarivo amin'ity herinandro ity amin'ny alalan'ny fampiatranoana atrikasa momba ny fitantanana ny angon-drakotra sy ny e-commerce eto anivon'ny vondrona fampandrosoana aty amin'ny faritra atsimo Afrika SADC. Atrikasa eo ambany fiadidian'i Madagasikara ao anatin'ny fitantanana mifandiminy vondrona. Ny 12 hatramin'ny 14 septambra dia manambatra ny fahaiza-manaon'ireo manam-pahaizana nomerika avy amin'ireo firenena mpikambana amin'ny SADC, ao ihany koa ireo mpiara-miombonantoka ara-teknika sy arabola. Tanjona ny ampiroboroboana ny fanovana nomerika aty amin'ny faritra atsimo Afrika amin'ny fametrahana fototra ho an'ny abaka nomerika hitambarana azo antoka sy matanjaka, anohana ny fanavaozana sy ny fanambi-ombonana. Izy fankatoavana ny lalàna modely noavaozina momba ny varotra elektronika ato amin'ny faritry ny SADC. 12 tamin'ireo trangana andro ratsy iraika ambin'ny polo ny tambaran'ny rivodoza sy ny tondradrano tatao anatin'ny folo taona teto Madagasikara dia nahakasika ny faritra Atsinanana avokoa. Analefana ny fiantraikan'ireo karazana loza dia avaozana ny drafitra entina miatrika izany. Taorina Nalajorofo dia niatrika izany ny faritra Atsinanana. Tao Manoro no nanatanterahana atrikasa mahavavahady ny rivodoza matetika ity distrika ity. Nandray anjara ny distrika 7 mandrafitra ny faritra. Fiara-miasan'ny BNGRC tamin'ny fandaharan'asa ny firenena mikambana amin'sana ny fampandrosoana PNUD tamin'ny alalan'ny famatsimbolan'ny Chine no nahafahana nanatanteraka izany. Avadika ho boky ny tsokevitra ho lasa torolalana hoentin'ireo tompon'andraikitra miasa.